Amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy Tompo no erabanana antsika rehetra zay manaraka ary koa ny fandarana azo antoka fanavoto amin'ny Kristy. Na aiza na aiza misy anareo dia fahasoavan'Andriamanitra ny ho amintsika rehetra ady ho tanteraka amin'ny fikasandriamanitra amin'ny fanambarana sy fanazavana iteandriamanitra ary satria tenin'Andriamanitra no dininy sy zavaina dia angataka amin'ny tompon'ny tenitsika amin'Andriamanitra zany ivavaka sika mba hazony mamisaina fa indrena fahalalany ty mpanotsy masoty ary ametrahany teny amin'ny vavako andrindrandrindra hitondran'ny teny amintsika rehetra eran'izao tontolo zao na iza misy antsika dia fahasoavan'Andriamanitra amintsika fa dia ivavaka atsika. Misaotranao zahay Andriamanitra fa tanteran'izao fotoana izao ary mahatoky sy mananteny zay fa enao le tompon'ny teny no misy saina fa indrena fahalalana ty mpanotsy masoty ary ametraka teny eo amin'ny vavako andrindrandrindra hitondro zany amin'ireo olona tena mikatsaky zany hoe famonjena sy famarina ary fiainana. Ho anao ny dera, ho anao ny saotra anao ny voninahitry Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, saotra Andriamanitra. Amen. Alleluia. Efa nidonitsika tamin'ny farany teo ny amin'ny hoe Adama voalohany sy Adama farany. Fa nazavana fa ny Adama voalohany dia Adama vadin'ny Eva, any Adama farany tsy efa Jesosy Kristy Tompo zay mame fiainana. Zao ndray tsika dia andinika ny satria resaka famonjena ny dunia dia eo amin'ny Pasika sy ny andro fahavoravoana. Ino moa ny tena hevitry ny hoe Pasika? Sy ny Pasika dia tany Egypta, raha tany andevo tany Egypta ny zanak'Israely ka hanafaka azy amin'ny fanandevozan'Andriamanitra dia niseho ny Pasika araka ny voalaza eo amin'ny Deutéronomia 9:10. Ina ny tena hevitry ny teny hoe Pasika satria maro ny tsy mahalala ny hevitry ny hoe Pasika. Deutéronomia 9:10 any andininy voalohany sy ny faharoa. Deutéronomia 9:10 andininy voalohany sy ny faharoa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tandreno ny volana Abiba ka ataovy mipasika ny haveandriamanitra ao fa tamin'ny volana Abiba no nitondrany haveandriamanitra ho anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny alina ary vonoy ny pasika ny haveandriamanitra ao dia ondry amanosy omby eo amin'ny tany zay hofidiny have ampitoerany ny anarany. Zatra lehibe no dia asain'Andriamanitra tandremana ny volana Abiba. Volana Abiba io dia mars avril eo. Zay zany volana Abiba mars avril eo. Ka ataovy ny pasika ny haveandriamanitra ao fa tamin'ny volana Abiba no nitondrany haveandriamanitra ho anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny alina. Volana mars avril teo zany no navoakany Andriamanitra niala tamin'ny fanandevozana tany Egypta ny zanak'Israely. Teo mars avril teo koa no maty Kristy amonjy antsika ary eto misy nyteny hoe andiny faharoa ary vonoy mipasika ny haveandriamanitra ao dia ondry amanosy omby amin'ny tany zay fodiny haveandriamanitra ho anao ampitoerany anarany. Ny Pasika zany dia famonoana zanak'ondry, na zanak'osy, na zanak'omby amin'ny volana Abiba. Mbola tsy voatondro ny tena andro anaovana azy fa ny tena Pasika ina dia dika Pasika zany dia famonoana zanak'ondry sy tandindona manambaran'i Jesosy Kristy Tompo na zanak'omby na zanak'osy. Any amin'ny Korintiana voalohany 5 manambara azy. Korintiana voalohany 5 andininy 7. Ovaky itsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo zany. Korintiana voalohany 5 any andininy 7. Zao voalaza amin'ny anaran'i Jesosy. Esory masirasiry ela mba ho vongana vaovao ianareo araka izay tsy mamisy masiratsiry anareo fa voavony Kristy Pasika ho antsika. Ny fahafatesan'i Kristy ny vononana hoe Pasika fa tsy ny fitsanganany amin'ny maty akory. Avadiky ny olona izy amin'izao fotoana izao. Ny fitsanganan'i Jesosy amin'ny maty indray nataony hoe Pasika. Tsia ny Pasika dia Kristy voavono. Izy ny voavono Pasika ho antsika. Ary fahitantsika tany amin'ny tany Egypta teo amin'ny Deutéronomia 9:10 vonoy ny Pasika haveandriamanitra ao dia ondry amanosy any omby eo amin'ny tany zay fodiny haveandriamanitra ao ampitoerany anarany. Tany amin'ny tany Egypta ho ihany ny tomboany araka ny tsy hita ao amin'ny Exodosy 12.
exodosy 12 de zao voalaza amin'ny ndininy 3 ka hatramy faefatra aloha. Exodosy 12 sy 4 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe miteneny anareo amin'ny fiangonana diany Israely rehetra ka manaova hoe amin'ny andro fahafolo am'ty volana ity de aoka samy haka zanak'ondry iray avy izy rehetra araky ny fianakaviany de zanak'ondry iray avy no hoaniny isan-trano ary raha misy raha vitsy loatra ny ray trano ka tsy mahalany zanak'ondry iray dia aoka izy sy zay namany mifanakaiky trano aminy haka araky zay isan'ny olona. Ny olona rehetra samy araky ny zay tokony ho laniny avy no analainareo amy zanak'ondry. Tsy reo tsara eto hoe anisanareo ny zanak'ondry. Teny zany Andriamanitra tamin'ny Mosesy sy Arona fa amin'ny andro fahafolo de samy maka zanak'ondry ray avy isan-trano. Zio nandiny 4 hoe ary raha vitsy loatra ny ray trano ka tsy mahalany zanak'ondry ray de aoka izy sy zay namany fanakaiky aminy haka araky zay isan'ny olona. De olona rehetra samy araky ny zay tokony ho laniny avy no hanisanareo ny zanak'ondry. Raha vitsy loatra zany de mikambana amin'ny namany izy de zay ny anisan'ny zanak'ondry izay ho alainy ho tehirizina araky ny voalaza alaina amin'ny andro fahafolo. Ny andro fahafolo zany a de talata satria ny andro voalohany alahady de ny talata zany a ny andro fahafolo. Ny 15 sy ny 9 Exodosy 12 sy 9 zanak'ondry tsy misy kilema de lahy zay iray taona no alainareo amin'ny ondry na amin'ny osy izy ary ho terizinareo izy hatramin'ny andro faefatra amby 10 am'ty volana ity de amono azy amin'ny arivany fiangonana de ny Israely rehetra. Zanak'ondry lahy zay iray taona tsy misy kilema zay ny tsy maintsy alainareo amin'ny ondry na amin'ny osy izy ary tehirizina hatramin'ny andro faefatra amby 10. Ny andro faefatra amby 10 de sabotsy. Ny andro faefatra amby 10 sabotsy ty ny andro voalohany alahady dia tehirizinareo izy hatramin'ny hoe ary ho tehirizinareo izy hatramin'ny andro faefatra amby 10 am'ty volana ity, le volana biba zany. Dia amono azy amin'ny ariva ny fiangonana de ny Israely rehetra. Vonoany amin'ny arivan'ny andro faefatra amby 10. Ny arivan'ny andro faefatra amby 10 de tsy araky ny iveratsika azy ankehitriny ao amin'ny Baiboly amin'ny Genesisy toko voalohany. De zao voalaza eo amin'ny andininy 3 sy 15. Genesisy toko voalohany andininy 3 ka 15. Genesisy toko voalohany andininy 3 ka 15 anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra nanao hoe misy mazava de nisy mazava. Ary hita Andriamanitra fa tsara ny mazava. Ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Ary Andriamanitra nanao ny mazava hoe andro ary ny maizina ataony hoe alina. De nisy hariva, nisy maraina andro voalohany zany. Fitomboan'ny andro zany de ny hariva. Nisy hariva, nisy maraina. Nisy hariva. Zereo amin'ny andininy fa 8 misy teny toy zao koa amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary Andriamanitra nanao ny abakabaka hoe lanitra de nisy hariva, nisy maraina andro faharoy zany. Nisy hariva. Ka raha ohatra amin'laza hoe ny hariva ny andro faefatra amby 10 de ny zoma hariva zany. Zay ny tian'Andriamanitra ho resahana. Ka eo zany a hamono azy amin'ny hariva. Saingy zao tsara mba fatara fa hariva amin'ny ahoana moa. Ny Baiboly tia frantsay tena mazava satria eto amin'ny andininy fahaenina ity amin'ny Exodosy 12 andininy fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ho tehirizindreo izy hatramin'ny andro faefatra amby 10 am'ty volana ity. Amin'ny volana biby zany izy nitehiriza hatramin'ny andro faefatra amby 10 sabotsy io dia
hamono azy amin'ny ariva ny fiangonana de nisy rehetra ny ariva resahany eto a de zoma ariva zany tsy manomboka ariva ny andro ny baiboly te frantsay mazava kokoa Exode chapitre 12 verset 6 mazava kokoa izy amin'ny teny frantsay zany hoe ny ariva ahoana moa ny ariva resahany eto Exode chapitre 6 verset chapitre 12 verset 6 nous lisons au nom de Jésus-Christ. Vous le garderez jusqu'au 14e jour de ce mois, et toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre les deux soirs. Toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre les deux soirs, à lohany, afatesy masoandro, avant le coucher du soleil, ary ny aorinany fafatesy masoandro après le coucher du soleil. Entre les deux soirs, zany hoe zoma hariva. Zay zany ny hamonona ny zanak'ondry tokony amin'ny 10 eo zany vonona ny zanak'ondry zanak'ondry mipasiky zany a eo amin'ny 10 eo amin'ny 10 ary folakandro amin'ny vola amin'ny 10 ora folakandro zoma ary eo amin'ny 10 eo no teo indrindra tampitra ny ain Jesosy vita teo amin'ny fijaliana mbola tsy niditra ny andro sabata fa ny amin'ny 10 de tampitra ny ain Jesosy vovono Kristy pasika ho antsika zay zany tokony fantatsika tsara zay satria betsaka ny tsy mahalala an'izay ny andro ny pasika zany a tsy sabotsy fa alahady mazava tsara ny tenin'Andriamanitra amin'ny Nomerie 20 Nomerie 20 ary ny andininy 20 Nomerie 20 andininy 20 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ny andro faefatra ambin'ny folo amin'ny volana voalohany dia pasika ny ave. Ny volana voalohany dia volana biba ho lelela mars avril amin'ny calendrier grégorien. Ny andro faefatra ambin'ny folo sabotsy sy natao sabata araka ny teny eo amin'ny baiboly. Andro faefatra ambin'ny folo fa tsy andro fa 5 akory. Arahantsika ihany ny ten'Andriamanitra hoe ahoana marina hoe ny andro faefatra ambin'ny folo marina ve satria maro ny tena tsy de mahafantatra loatra an'izay ao amin'ny Levite Josy toko fa 20 de manambara ny fotoana ny pasika fitaovavana zay de hotendriny n'Andriamanitra ambara ao avokoa Levite Josy 20 Levite Josy 20 andiny voalohany sy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ave niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe mitenena amin'ny zanak'Israely hoe ny amin'ny fotoam-pivavahana voatendry ny ave zay ankatoavinareo dia ho fivoriana masina dijo no izy. Eto zany Andriamanitra manambara ireo zao avy fotoam-pivavahana tandremana. Ny andininy 3 Levite Josy 20 andininy 3 amin'ny anaran'i Jesosy. Hene manano anaovanao raharaha fa ny andro fafito dia tena andro fitsarina dia fivoriana masina aza manao raharaha akory ianao fa sabato ho any ave eny amin'izay fonenanao raketra izany. Jero tsara eto hoe fa ny andro fafito. Ny andro fafito moa dia sabotsy dia nazava an'indrotsika fa ny amin'le manaraka ny andro andininy faefatra Levite Josy 20 andininy faefatra sy ny 5. Levite Josy 20 andininy efatra sy ny 5 amin'ny anaran'i Jesosy. Zao ny fotoam-pivavahana voatendry ny ave de fivoriana masina antsonareo amin'ny fotoany avy. Ny andro faefatra ambin'ny folo amin'ny volana voalohany rehefa hariva dia pasika ny ave. Ny andro faefatra ambin'ny folo amin'ny volana voalohany rehefa hariva dia pasika ny ave. Amin'ny teny frantsay le rehefa hariva dia lazainy foana hoe entre les deux soirs. Lévitique chapitre 23 versets 4 et 6. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Lévitique chapitre 23 versets 4 et 5. Voici les fêtes
l'Éternel, les saintes convocations que vous publierez à leur temps fixé. Le premier mois, le 14e jour du mois, entre les deux soirs, ce sera la Pâque de l'Éternel. Le 14e jour du premier mois, c'est la Pâque de l'Éternel. 14e jour, c'est samedi, sabotsy. Zay zany ny tena izy. Ka tokony fantarina tsara io. Ny dictionnaire taloha, dictionnaire Larousse, dia mazava tsara hoe dimanche, premier jour de la semaine. Samedi, septième jour de la semaine. Dictionnaire Larousse, vaovao nouveau dictionnaire Larousse ankehitriny novany. Novany io. Lazainy ndray fa ny lundi ndraiky hono ny lasa premier jour de la semaine, ary ny dimanche indray lazainy septième jour de la semaine. Miova am'izao toetrandro ankehitriny zao. Fa ny tena izy hatram'izay dia ny alahady, dimanche, ny premier jour de la semaine, ary ny sabotsy na samedi, ny septième jour de la semaine. Ny herinandro fafito amin'ny herinandro. Ka eto zany tsika dia mazava tsara fa ny andro fiefatra ambin'ny folo ny volana abiba, volana voalohany no pasika, sabotsy io, ary manomboka maty masoandro zoma. Zay aloha zany mazava tsara, nambaratsarantsika teo, ny atao hoe pasika dia famonona ny zanak'ondry. Voavony Kristy pasika ho antsika. Ny andro ny voniny pasika dia sabotsy, manomboka somarivo. Teo amin'ny nahafatesany Jesosy satria voavony Kristy pasika ho antsika. Diso mihitsy zany manao pasika lahady. Fiveran'ny olona azy dia hoe lahady. Diso zay, tsara baiboly zany, tsaraky ny tenaandriamanitra. Fa ny tena izy dia zoma. Ny zanak'Israely fa hatraminy taloha elabe mihitsy dia mankalaza zany pasika zany rehefa sabotsy. Izay ankehitriny toa nanaraka ny kristianina indray sy nahoana fa izay mihitsy ny an'ny pasika. Hodinitsika indray ny fandehany tantara hoe ina no ataon'ny zanak'Israely rehefa tonga ny andron'ny pasika. Exodosy toko faharoa amby folo. Voalohany indrindra aloha araky ny fanambara tamintsika teo, amin'ny andro fahafolo amin'ny volana voalohany, volana biba zany, dia maka zanak'ondry zareo tehirizina hatramin'ny andro fiefatra amby folo. Ary efa rivany io andro fiefatra amby foloa, vonona ny zanak'ondry ny pasika. Misy olona milaza hoe Nisanna. Voalaza atao amin'ny baiboly koa zany hoe Nisanna zany. Fa ny anarana hoe Nisanna zany tany Babilôna no nazahoany ny zanak'Israely zay hoe Nisanna zay. Fa ny tena izy dia volana biba, fa tsy volana Nisanna nefa dia satria efa tany Babilôna izy dia voalaza ihany ny teny hoe Nisanna. Fa ny tena izy dia volana biba. Tokony fantarintsika ihany sy zavatra zay, marsa, avril. Ina no ataon'ny zanak'Israely rehefa tonga ny andron'ny pasika rehefa mamono ny zanak'ondry izy. Exodosy 12 ny andininy fahafito. Exodosy 12 andininy fahafito amin'ny anaran'i Jesosy. Ary analany ny raha ka tentiny amin'ny tolam-baravarana roa sy amin'ny tatao-baravarany trano izay hinanany azy. Zanak'ondry ny pasika zany dia hohanina mandritra zay alina izay. Saingy zao, rehefa mamono zanak'ondry ny pasika izy dia anangalany ny raha ny zanak'ondry ny pasika dia atentiny amin'ny tatao-baravarana amin'ny trano zinanany zany pasika zany ary koa amin'ny tolana roa. Nahoana no asiana raha eo amin'ny tatao-baravarana sy ny tolana roa? Vakitsika ary ny antony zany Exodosy 12 ary andininy 13, 12 sy ny 13. Exodosy 12 andininy 12 sy 13 aminaran'i Jesosy. Fandeha hamaky ny tany Egypta amin'izany alina zany aho, ka mono ny matoa rehetra amin'ny tany Egypta, hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy, ary ny andriamanitry ny Egyptianina dia ho tsaraiko avokoa zaho no Yahvé. Mandry amin'ny alina tatao matolala zany dia andalo ny tany Egypta Andriamanitra, hamono ny matoa rehetra hatramin'ny olona hatramin'ny biby. Saingy misy fiarovana natao ho an'ny zanak'Israely eo amin'ny andininy 13.
anaran' jesosy ary ny raha de famantarina ho anareo eo amin'ny trano zay itoeranareo ary raha mahita ny raho de andalo anareo ka tsy hisy loza andringanareo raha mamely ny tany Egypta aho. Hamono ny matoa rehetra amin'ny tany Egypta Andriamanitra. Ka rehefa mandalo izy amin'ny alina ka mahita an'ilay raha eo amin'ny tatomba ravarana sy ny tolana roa de tsisy loza andringana ny zanak' Israely, tsisy matoa andrereo ho fatina de ray aza. Manamarina zany ny andininy 3 Exodosy 12 ny andininy 3 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa Iave handeha hamely ny Egyptianina ary mahita ny raha eo amin'ny tatombaravana sy ny tolana roa Iave dia andalo ny varavarana ka tsy avela ny kiditra ao an-tranonareo hamelinareo ny mpandringana. Zanak'Israely zany rehefa mamono ny zanak'ondro ny Paska de sy ny raha eo amin'ny tatombaravara zany zanak'ondro ny Paska ary ny tolana roa. Mandalo Andriamanitra fa mahita n'iny raha iny izy de fantany fa ny olona atao amin'le trano de nino an'Andriamanitra, niaino azy de namono zanak'ondro ny Paska ho solo ny matoa andrareo ao amin'ny trano. De tsy miditra ao amin'ny mpandringana fa mandalo fotsiny fa zay trano ny Egyptianina zay tsisy an'le raha kosa ny tatombaravana sy ny tolana roa de maty avokoa ny matoa rehetra trany amin'ny zanaky ny mpanjaka, ny mpanompo rehetra hatrany an-tranomaitsina, biby fiompo rehetra ny maty eo ny matoa rehetrarehetra. Ankehitriny ho antsika kosa zao tsy mamono zanak'ondro tsony tsika satria voavoan'i Kristy Paska ho antsika de finoana ny rahan'i Jesosy eken'ny saitsika salamina eo ny tatomba-ravarana ary koa inono fotsika mizary roa ny fotsika salamina hoe tolana roa manaiky ny saina mino ny fo tolana roa de arovan'Andriamanitra itsika noho ny amin'ny rahan'i Jesosy. Tsy maintsy mino an'izany tsika fa raha tsy zany de tsy mety. Mazava tsara zany fa manaiky ny saina mino ny fo. Ao amin'ny Exodosy 13 ny andininy 8 de misy teny toy zao ary andininy 7 minaran'i Jesosy. Exodosy 13 andininy 8 dia ambanareo amin'ny zanakareo amin'izany andro zany hoe noho ny nataony Iave tamiko tamin'ny voako avy tany Egypta no nanaovako zao de ho famantarina ho anareo ho anao eo amin'ny tananareo avy ary ho fampatsiarovana eo amin'ny andronareo zany mba ho ao am-bavanareo ny lalàn'ny Iave fa tanana magery mitondrany Iave anao nivoaka avy tany Egypta. Zereo tsara famantarina eo amin'ny tananao manamana ny asa ny tanana ary fampatsiarovana amin'ny andronao eken'ny saina mino ny fo de finoana ny rahan'i Jesosy tena zava-dehibe. Atady ho tsara fa ny volana biba no namononan'i Jesosy teo amin'ny fijaliana nandasaka ny rany ny andro 4 ny volana biba nandasaka ny rany izy rehefa riva entre le deux soir. Zay zany dara tokony fantarantsika mbola izotoizantsika ty fanambarany ty fa zava-dehibe ny Paska manambara ny famonjena vovono Kristy Paska ho antsika mazava tsara zay. Ary ny andro 4 ny volana biba manomboka ny ariva ny andro 4 zoma ariva ny Paska ary mitoy ny sabotsany zany Paska izany. Zava-dehibe io atokony inotsika ankalazaitsika fa ny andro alahady kosa de nataona ny sotra masina hoe andro firavoravona zao ny firazany azy. Exodosy 12 ny andininy 4 ka hatramin'ny 9. Exodosy 12 aminaran'i Jesosy ary zany ny andro zany de ho fahatsiarovana ho anareo ka ho tandremanareo ka ho andro faharavona ho an'ny Iave hatramin'ny taranakareo faramandimby no hitandremanareo izany ho andro faharavona ho lalàna mandrakizay. Zay ny andininy 4. Ny andininy 5 hafitoana hitandremanareo ny mofo tsy misy masirasira amin'ny voalohan'andro no anesorinareo ny masirasira ao amin'ny tranonareo fa na iza
nohomina mofo misy masirasira hatramin'ny andro voalohany ka hatramin'ny andro fahafito de fongorina tsy ho amin'ny Israely. Nahoana anao isorany masirasira? Ina moa dikany hoe masirasira? Lalivay. Azay no mahatonga ny hoe rehefa mihinana pasika ny zanak'Israely, Exodosy 12 ny 15 ka hatramin'ny 20 manao hoe Exodosy 12 ka hatramin'ny 20 de hoaniny am'izany alina izany ny kena voatsatsika tamin'ny afo no hinanany azy mba amin'ny mofo tsy misy masirasira sady ampiarahana amin'ny anana mangidy. Aza hanina manta na voandro amin'ny rano izy fa atsatsio amin'ny afo mba amin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny. Ary aza asina reo sisa tramaraina fa raha takiny misy sisa tsy lany ka tramaraina de hodorinareo amin'ny afo. Zay zany zanak'ondrony pasika atsatsika de hoanina miaraka mofo tsy misy masirasira tsisy lalivay zany ary hoanina amin'ny anana mangidy. Zany hoe tena mafy mihitsy zany vao afaka atao amin'ny tany Egypta zanak'Israely nangidy tamin'zareo ary fahoriana satria ndikany hoe mofo tsy misy masirasira de fahoriana re mbola hoditsika manaraka fa ny 11 rehefa mihinana azy izy de zao Exodosy 12 toy zao no ataonareo raha mihinana azy novalahanareo voasikina ny kapanareo amin'ny tongotrareo ary ny tenareo ny antaninareo de hoaninareo faingana izy fa pasika ny ave. Misy dikiny avokoa zany foditsika manaraka fa sam'Andriamanitra amintsika ritra ho tanteraka amintsika ny fikasany mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Sotranao zay Andriamanitra ny famindram-ponao amin'ny zavatra nazavaina de mananteny zay fa iasanao anazavana ny amin'ny hoe inona ny hevitry ny hoe mofo masirasira tsy misy masirasira amin'ny baiboly ary koa nahoana no hoanina faingana satria misikina tongotry ny kapany amin'ny tongotra ary entina ny tena de hoanina faingana pasika de azavaina manaraka zany de misotranao Andriamanitra minaran'i Jesosy. Sotry Andriamanitra. Amen. Alleluia. Filoma mandram-piona manaraka indray fa sam'Andriamanitra amintsika rehetra. Amen.